Manohitra ny fihevitra hitarika ny korontana eto amin'ny firenena ny antoko fiombona ny BEM iray manoloana ny resaka mieriny amin'ny fisiana hevitra na korontana sy ny tsy fanekena ny fianianana izay ho ataony filohan'ny repoblika voafidim-bahoaka andriniriana Rajoelina amin'ny sabotsy 26 desambra izao raha araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Tsy fotoana fambolena korontana intsony izao hoy izy ireo fa ny fiarahamentana ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara no tokony atao. Rehefa lany ny olona izay no fidiny ny vahoaka dia izy no ray aman-dreny malagasy, izy no filoha ny malagasy, fa tsy ny olona izay tsy lany. Ka noho izany manohitra tanteraka izay mety ho fihevitra anakorotana na hitarika fanakorontanana eto amin'ny firenena satria efa manana mpitondra ara-dalàna isika izao ary petraka mara-dalàna azy ny filoham-pirenena aorinan'ny investitura izay atao ny asabotsy ho avy izao. Ka aoka re tompoko, ny fampandrosoana an'i Madagasikara no ndeha hifanomezan-tanana, ny fitsinjovana ny fiainany reto vahoaka malagasy reto no andao atao soroka miara-milanja sy fanohanana. Hitantaratra hoy ny antoko FBM fa efa niova ny fotoposaina ny malagasy manoloana ny fisiana fandrebirebena ara-politika eto Madagasikara izay efa fototry ny korontana hatramin'izay. Efa manana ny hevi ny vahoaka amin'izay ho safidiny na dia nisy aza ny fanentanana natao tamin'izy ireo ny amin'ny tsy fandraisana anjara amin'ny fifidianana dia tsy voasakana ny vahoaka fa niroso tamin'ny fanajana ny zony. Misy ny feo izay aparitaka fa tsy anaiky ny investitura ary tsy mankasitraka ny fahalaniny filoha ny mpanao politika sasantsasany. Ny zavatra tiana apetraka dia tsotra, Madagasikara dia firenena mandala ny demokratika ary naneho izany mafirenena demokratika azy izany ity firenena ity tamin'ny fa 15 ny volana novambra. Amin'ny mafirenena demokratika amin'ny Madagasikara dia misy ireo tsy nijoro tsy naneho ny heviny tany amin'ny latsabato fa naneho ny heviny kosa hipetraka tany an-tokantrano. Misy ireo naneho ny heviny nandeha nandatsabato. Izany zavatra izany dia mampiseho tsara fa Madagasikara dia firenena repoblika ary firenena mandala ny atao hoe demokrasia. Nanao fanambarana ny raisana tetsy anala mahitsy moandroany antoko fiombona ny BEM iray malagasy maloana ny toejara-pirenena taoriny fifidianana izay natao tamin'ny 25 novambra lasa teo.